Mangataka fanajana kely zany satria efa manomboka mivoatra ny français ako. Tadidiko tamin'ny voalohany, rehefa tsy mahita phrase apetraka de asiako hoe "du coup" foana. Mais du coup, mais fenoko "du coup" ny phraseko, fa am'izao ny phraseko efa misy hoe "désormais", "néanmoins", "toutefois", "malgré cela", ah, "par conséquent". Taloha zao raha miteny hoe "nous souffrons", efa ataoko passé simple izy zao, de ataoko hoe "nous souffrâmes", zany hoe misouffre zany a, fa stylé. Molière, Molière, Molière. Za sûre fa any am'izay misy anao any ianao androany, raha mihaino ana miteny frantsay de somary mitsiky sady miaina kely miteny hoe zay le izy zay. Andramina aty e, ohatra hoe noana zao nareo, de rehefa mbola le ambanimbany niveau en français de hoy izy nareo hoe "j'ai faim", fa rehefa akarinareo niveau any ny français anareo de lasa hoe "mon ventre crie famine". Fa nanoana ary ianao de mba stylé, ohatrany hoe tsy tena heninao tsara hoe noana be le tena hoe mirangorango reny anao, fa hoe "mon ventre crie famine, ah, mon ventre crie famine". Ohatra zao nareo mahita ny vidin'ny charbon lasa hoe 30 000 ny gony charbon, de taloha nareo mivazavaza oay melafo be, tsy zaka ny volanay, tonga de hita be nareo hoe bakarité be, fa eo nareo de mijery le vidina charbon nareo de hoy nareo hoe "mais c'est exorbitant", zany hoe mivoaka ny orbite zany dikan'iny, zany hoe tena mivoaka mihitsy no voamasinao. Non mais c'est inabordable la la zany le izy a, tena hoe lafo le izy a, fa lafo fa tsara kely ny filazanareo anazy. Non mais c'est hors de prix. Hita azonareo le français zany no mitondra an'io hoe eto am'le français ny sarotro io fiainana io. Rehefa hitanareo hoe lafo loatra ny fiainana de mitadiavinareo mot français a amina registre soutenu, fa tonga de ah! Ohatra zao hoe tonga ny facture ny Jirama, zany hoe anao zany andohan'le jiro a, le tsy nohoaninao akory fa le jiro nalohan'ny teny Antaninarenina zany no alohanao ao an-trano, de au lieu de hiteny anao hoe non, tena tsy manam-bola mihitsy a, afaka miteny fotsiny anao hoe "je suis désargenté, ah, je suis financièrement démuni". Mais na le olona ary te hanome vola ho anao satria ohatrany hoe tsy manam-bola anao fa élégant, azonareo le izy any zany hoe secret ale izy, secret an'izy efa natao daholo zany ny ady rehetrarehetra momba ny fahantrana teto fa tsisy fa solution zany a. De miezara reo a mitady registre soutenu an'le le fiteny frantsay zany a, miova tanteraka mihitsy le atmosphère. Za zao ny anahy, ny fomba iainako am'izao, rehefa mahita vidin'le chantilly lasa lafo be aty aminay aty, de ataoko hoe "oh mon Dieu, je suis financièrement démuni", de ohatrany azoko be ny haiko avy eo, azonareo le ah.